miaraka antsika rehetra izay manaraka ny fandaharana andro farany sy ny filazantsara amin'ny ity androany ity dia miarabanao ihany koa pasteur mahery zafindralambo miarabanao anabavinaly a dia faly miarabantsika rehetra koa izay mpanaraka ny fandaharana rehetra Somary miavaka kely fandaharantsika amin'ity androany ity satria fandaharana manokana izay natokana maliana ireo fantaniana rehetra izay manitikitika antsika any an-tokantrano any ka izany no antony hijoroana eto solotenan'ny fiangonana izay ary mbola hisy ireo olona izay hifandimby rehefa avy eo hametraka ny fantaniana amin'ny pasteur mahery zafindralambo Tonga dia atomboka amin'ny fantaniana voalohany izay fantaniana hitako tato anatin'ny tambazotra serasera Facebook tato izy ity pasteur mahery zafindralambo fa maninon'Andriamanitra no tsy manao intervention fa mamela malalaka ny ratsianjaka vita ny haringana amin'ny fotoana fohy daholo anefa ireny ary amin'Andriamanitra azy efa mahalala ny ho avy izy nefa maninona no avelany iseho ny zava-mampahory ny olony izay izany aloha fantaniana anankiray izay napetraky ny olona izay nanao commentaira tato anatin'ny tambazotra serasera facebook tato fa maninon'Andriamanitra no tsy manao intervention na hoe tsy mandray andraikitra tsony izany tena efa nanao intervention ngeza be andriamanitra na efa nandray andraikitra ngeza be fa saingy tena tsy fantatry ny olona izany hoy ny hosea toko faefatra andinin'ny fahenina hoe ringana ny oloko noho ny tsy fisin'ny fahalalàna efa nanao planina izy amonjenan'ny olona rehetra na iza na iza amonjenan'ny olona amin'ny ratsy rehetra amin'ny fakam-panahy rehetra amonjenan'ny olona amin'ny fandringanana ho avy ary amonjenan'ny olona amin'ny loza ho avy efa vita ny fandraisana andraikitra feno amin'ny fampahoriana rehetra ny lazainao teo efa tena nampiariny tamin'ny tenany daholo ny fahatezerany tamin'ny fahotana sy ny faharatsiana ary ny tena fampahoriana rehetra izay mety azon'ny olona oviana izy ny nanao an'izany tao a kalvaria nanaovany azy dia niaritra ny mafy indrindra izy maty izy nalevina izy ary nandresan'ny fahafatezana izy avy eo tsangana tamin'ny maty izy izay no atao hoe filazantsara famonjena misaotra anao pasteur mahery zafindralambo namaly izay fantaniana voaloha izay a ary mbola ho avy eto ihany koa ny mpametraka fantaniana manaraka mamerina ny fiarabanao anao pastera dia miarahampanena tokantrano rehetra ihany koa miarahampanao koa raha lafinoana fantaniana tena matetika apetraky ny olona izy ity pastera hoe ny fampianaranao dia tsy milaza fa tsy troisième guerre mosary lovia mitatao fahoriana mamianjady ety ambony tany tsy mampavesatra ny olona ve izany pastera hoe amin'izao efa andro sarotra izao ianao mbola mitory fahoriana sy zavatra mavesatra ho an'ny olona ihany dia inona izany tena tanjony amin'ilay fampianarana hoe mampatahotra ny olona ve izany ilay tena tanjonao ny tena marina dia ny zavatra ho avy lazain'ny baiboly ny mampatahotra satria voasoratra izany baiboly milaza fa tsy maintsy misy izany ady lehibe fahatelo izany tsy maintsy andalo fahoriana lehibe ny mpino rehetra ary andalo an'izany daholy efa ny anarantsika teto izany ary mbola ho anarantsika eto foana ka raha ho ianao hoe mampatahotra dia hoy aho hoe tsy marina izany fa ny marina dia mampiomana anao amin'ny zavatra mampatahotra ho avy a mba hiomananao sy ambenanao izay mihitsy ilay izy mampiomana ny olona ho virijinina endro no ataontsika hiazakazaka amin'izao andro farany izao zay ny fampiomanana atao ka noho izany dia tsy fampitahorana velively ilay izy raha lafinoana fa fampiomanana sy fampiambenana sotra anao pasterany amin'izany fanazavany izany izany hoe tsy fampitahorana ny fampianarana teto fa fampiambenana ny olona sady fampiomanana ny olona dia ho avy indray ny mpametraka fanontaniana manaraka sotra anao koa fa le miarabantsika rehetra mpijiry manaraka an'izao fandaharana manokana izao tokoa ny tenako kristian manoloana anareo miarabanao paster mahera zafindralambo miarabanao rahalahy kristian toy ihany le fanontaniana zay efa mety ny ainga nandeha teo aloha teo ihany ny paster eo amin'le fiangonana andro farany sy filazantsara ve zany zay hoentinao sy andreketanao de tsy mitory afa-tsy de tsy mitory fanasitranana ve na fitahina tsy raharahina ntsoina ve zany ny ara-nofo a sy ny ara-materialy ny fiangonana andro farany sy ny filazantsara dia manomana ny olona ny amin'ny fiainana mandrakizay
izany hoe ny kabiazana fampianarana dia mirona makany amin'ny fiomanana sy fiambenana ny zavatra rehetra tokony ho tandremana amin'izao andro farany izao. Amaliko ny fanontaniana dia misy karazany maro ny fampianarana atao amin'ny fiangonana dia valiko rehefa avy eo hoe aiza ho aiza ny fanasitranana sy ny fahagagana sy ny fampianarana ny fitahina ny teneninao teo satria izay ny tianao lazaina teo. Ny fampiomanana ny olona sy ny fahampahafantarana azy ny tokony ataony sy ny tsy tokony ataony tsony aloha tena zava-dehibe. Faharoa dia ny fampahafantarana ny amin'ny mahakaiky indrindra an'ny fiavian'i Jesosy Kristy amin'izao fotoana izao hoe atombotra ny andro, dia ny fampianarana hoe aiza ho aiza tsika izao amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy mba ho tsapan'ny olona izany. Marina fa nilaza Jesosy ao Matio toko fa efatra amin'ny roapolo andininy fahenina amin'ny telopolo hoe tsy misy mahalala ny andro sy ny ora afa-tsy ny ray ihany. Fa ny andro sy ny ora ny tsy misy mahalala mba ho tena olona niomana marina ny otsena izay ny amin'ny ra ho any lanitra ny tanjony tompo amin'izany. Fa ny vanim-potoana kosa dia tena milaza betsaka ny baiboly. Ny andro sy ny ora ny tsy nilazainy fa ny vanim-potoana dia tena milaza betsaka ny baiboly, ary izany mihitsy ny mpilanin'Andriamanitra. Ampahafantatra antsika amin'izao andro faran'izao ny filaharan'ny zava-mitranga rehetra alohan'ny fiaviany, na ny kronôlôzia ny zava-mitranga rehetra alohan'ny fiaviany, tena afenin'ny devoly amin'ny olona izany, ary tsy tian'ny devoly ho fantatry ny olona. Miresaka fitahiana sy fahasoavana sy fanasitranana mantsy ianao, fa izao milaza aminao fa mahatonga fahasoavana sy fanasitranana ary fitahiana lehibe ho an'ny fanahin'ny olona ny fahalalana an'izany rehetra izany. Satria tena fanantenana mahafinaritra izany ho Paoly ao amin'ny Titosy faharoa toko fahatelo ambin'ny folo. Ny hametraka an'izany fanantenana mahafinaritra izany ao anatin'ny olona ny tena misy ao anay sy tanjonay. Izany anefa tsy midika fa hoe tsy mitory fahagagana sy fanasitranany tsika. Mbola tena manasitrana Jesosy ary mbola tena mitahara nofo sy manao fahagagana. Tena mitory an'izany koa ny fiangonana, saingy mampahafantatra ny olona kosa hoe tsy izany ny voalohany indrindra sy lehibe mihoatra noho ny famonjena sy ny fanantenana mahafinaritra mandrakizay izay tokony ho ananany. Satria tsika tsy tokony hanaraka fahagagana sy fanasitranana sy fitahiana, fa manaraka n'ilay mpanome fahagagana sy fanasitranana sy fitahiana dia Jesosy Kristy. Raha manaraka an'ireo mantsy tsika dia hiverin-dalana tsika rehefa tonga ny fotoana mety tsy manao an'ireo Jesosy Kristy. Fa raha Jesosy marina no arahantsika sy itokintsika dia mahay manaiky ny sitrapony tanteraka eo amintsikitsika rehefa tonga ny sitrapon'Andriamanitra eo amintsika. Izany ny tena ampianarinay. Eny ary fa dia misaotra anao pastera, mino ao fa mety nahavaly an'izay fanontaniana napetraky maro, mety eo amin'ny tao amin'ny Facebook sy teny fiarahamonina izay navalinao izay. Dia misaotra betsaka indrindra anao a, nanaiky nametrahana izay fanontaniana izay. Misaotra tsika rehetra. Dia izayizay aloha namarana ny ty fandarana manokany ity tamin'ity androany ity a. Misaotra anao pastera, namaly an'ilay fanontaniana rehetra izay napetraka teo a. Dia mbola hisy ihany koa ny publication izay ho alefanay ao anatin'ny tambazotra serasera Facebook eo a. Afaka mametraka fanontaniana foana ianao izay manitikitika anao, fa hovalianay amin'ny alalan'ny fandarana manokana tahaka izao ihany. Isaky ny maraina araka ny mazatra dia mitohy ny fiomanana sy fiambenana amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy. Zava-dehibe ny ahitantsika an'izany satria ahitanao ny zavatra rehetra nylazaina teo. Ny ariva dia amin'ny roa misy vavaka fanafahana ho antsika rehetra araka nylazaina teo ihany. Misy vavaka fanafahana délivrance izay ho atao an'ny olona rehetra raha manana fatotra ianao na manana zavatra blocage eo amin'ny fiainanao dia tongava fa hivavaka ho anao izay mba tena ho ao amin'ny sitrapon'Andriamanitra marina ny fiainanao. Ohatr'izay koa ny alahady ny maraina dia toriteny evangelistika, toriteny feno hositra andraisanao ny fanahy masina, anaovana batisany fanahy masina, izay andraisanao ny fanahy masina miteny amin'ny fiteny tsy fantatra izany, andraisanao ny hery, anoerana fakam-panahy ny hery izay akarantsika eny amin'ny ra ho an'ny lanitra rehefa tonga Jesosy Kristy. Izany fanahy masina izany no anovantsika ao andraim-pimaso. Tsy maintsy manana an'izany fanahy masina izany tsika, fiomanana sy fiambenana izany. Lady riva dia misy ihany koa ny mbola tohian'ny fampianarana ny fiavian'i Jesosy Kristy ihany manokana mihitsy ho fampianarana io a, ahalalana hoe aiza ho aiza tsika izao amin'izany fotoana hiavian'i Jesosy Kristy izany a, ianarantsika ny kronôlôzia rehetrarehetra
amin'ny fotoana fiaviana io. Tongava daholo tompoko. Manentana antsika rehetra ary mba ho tonga ao amin'ny CBA Bypass ampitan'ny domaine la sora manomboka amin'ny sivy ora maraina ary manomboka amin'ny roa ora ny hariva rehefa sabotsy, dia aza misalasala mihitsy miantso ny laharana izay efa misoratra eo ambany eo amin'ny fahitalavitra eo raha ohatra ka hoe tsy mahita ny toerana ianao. Mirary antsika rehetra ho tonga soa daholo ary a ao amin'izany fahasoavana lehibe izany dia samy ho tahian'i Jesosy Kristy. Samy ho tahian'i Jesosy avokoa dia veloma tompoko. Dia mbola faly miarabantsika rehetra indray izay mandray an'izao fandaharana izao izahay. Ny pastera mahery razafindralambo hatrany mbola tonga ao an-traminao androany mitondra ny fahasoavana. Haramagedona ve sa Ady Lehibe Faha3 izay indray ny lohateniny fandaharantsika androany. Manana vaovao tsika androany atahorana hitondra mankany amin'ny Ady Lehibe Faha3 ary tsy Ady Lehibe Faha3 fotsiny fa hatrany amin'ny adin'ny Haramagedona mihitsy aza. Daolovakitsika ilay faminaninyny baiboly momba ny Ady Lehibe Faha3. Ao amin'ny Apokalipsy 5:13 no misy azy. Olay teny, ary ny anjely fahaenina nitsoka dia nahare feo avy tamin'ny tandroko ny alitara volamena teo anatrehan'Andriamanitra nanao tamin'ny anjely fahaenina izay nanana ny trompetra hoe va ao ny anjely efatra izay mifatotra ny hony Eufrata hony lehibe. Dia nivahana ny anjely efatra izay voahomana ao amin'ny ora sy ny andro sy ny volana ary ny taona mba hahafaty ny hampahatelin'ny olona, ary nisany miaramilan-tsovaly dia roa alinalina na hareny isany aho. Arak'izany dia trompetra fahaenina no misy an'izany. Trompetra fahaenina dia alohan'ny trompetra farany izay trompetra fahafito. Ny trompetra fahafito ny fiavian'i Jesosy Kristy, ary mifanakaiky kely ny trompetra fahaenina sy ny trompetra fahafito satria Apokalipsy 5 trompetra fahaenina io ary Apokalipsy 10 ny fahoriana lehibe izay aharitra eo amin'ny 3 taona sy tapany eo. Ary amin'ny trompetra fahafito Jesosy Kristy ny tonga izay ao amin'ny Apokalipsy 5:14 izany. Izany hoe eo amin'ny 3 taona sy tapany mahery eo fotsiny izany no elanelan'ny trompetra fahaenina sy ny trompetra fahafito. Efa naneno avokoa isika ny trompetra 5 voalohany, fa tena miandry an'io trompetra fahaenina io isika izao izay Ady Lehibe Faha3 io efa manangasanga io izy. Milaza io faminaniana io fa rehefa maneno io trompetra fahaenina io dia isy anjely efatra lehibe ho vahana ao amin'ny onon'ny Eufrata na ao Moyen-Orient izany. Mazava ho azy fa devoly ireo vahana ireo satria ahafaty ny hampatelin'ny olona eto ambonin'ny tany ireo. Ireo soavaly efatra voalohany izay nianarantsika tany amin'ny tompoka sy tany aloha tany ihany ireo anjely efatra lehibe lazainy ny baiboly ireo, izany hoe ny soavaly fotsy dia ny Union Européenne sy ny Saint Empire Romain amin'ny endriny vaovao. Ny soavaly mena hoy isika dia ny kommunista, ny rosianina sy ny sinoa io, ary ny soavaly mainty dia ny kapitalista, ny amerikanina indray io. Ny soavaly atsatra na lazaintsika tamin'izany koa hoe soavaly maintso ny filaza azy dia ireo silamo mahery fihetsika izay mpanao terorista ankehitriny. Ireo entité efatra lehibe ireo izany izay averintsika indray hoe ny Union Européenne, ny kommunista, ny kapitalista ary ny silamo mahery fihetsika ao amin'ny onon'ny Eufrata iny, ireo no ahatonga ny ady ka ahafaty ny hampahatelin'ny olona eto ambonin'ny tany. Rehefa nojerena daholo ny dikateniny rehetra lazain'ny baiboly amin'ny hoe hampahatelin'ny olona io no faty eto ambonin'ny tany, dia tena ny hampahatelin'ny olona eto ambonin'ny tany tokoa ny lazainy fa tsy hoe ny tiers monde na hoe ny hampahatelin'ny ao Eropa. Izany hoe raha 1 milliard eo izany ny olona eto ambonin'ny tany izao dia 2.5 milliard no faty amin'io fotoana io. Fohy dia fohy ny faharetan'ny ady satria laza ny teny eto hoe amin'ny ora sy ny andro sy ny volana ary ny taona no hitrangan'izany. Milaza ho irairay amin'ny daty voatondro io izay tsy fantatra hoe roviana fa Andriamanitra ihany ny mahalala n'ilay ora sy andro. Izany hoe ao anatin'ny ora vitsimonja izany dia ringana ny hampahatelin'ny olona eto ambonin'ny tany. Tsy misy afa-tsy ady nokleary ny hahavitan'izany. Ahafaty olona betsaka ao anatin'izany ao anatin'ny fotoana fohy dia fohy tahaka izany. Ary
rehefa vakitsika tokoa ny fomba filazan'ny jaona azy eo amin'ny andininy fahavalo ambin'ny folo sy ny fahasivy ambin'ny folo dia miresaka baomba nikleara mihitsy izy ao olona iteny hoe ireo loza telo loha ireo dia miafy sy ny setroka ary ny solofara izay nivoaka avy tamin'ny vavany no nahafaty ny abatelin'ny olona fa ny herin'ny soavaly dia eo amin'ny vavany sy ny rambina fa ny rambiny dia tahaka ny mena rana sady manandoa ka ireny no entiny mampahory hitanao fa miresaka zavatra tahaka ny mena rana mamoaka setroka sy solofara eo amin'ny vavany na eo amin'ny rambony ny apôstoly jaona eto ka tsy tahaka izany tokoa ve ny misilina nikleara mena rana mamoaka setroka sy solofara ny fanontaniana mipetraka dia ny hoe aiza ary ilay ady no hitranga ao hoe eofrata ony lehibe ho ny teny teo izany hoe ao amoyen orient iny izany nyny eofrata mantsy dia miainga eo a turkia mandalo any iraka sy bagdad ary mifarany amin'ny golfe persika izany iraka iran turkia syria tsy miandry tsony tsika hoe roviny zany ady zany no hitranga fa tena efa ady nikleary mavaivay be mihitsy zao amin'iny onny eofrata iny ary atahorana mihitsy hoy io ny ahatonga n'izany ady lehibe fahatelo zany ny zava-misy aho dia nanamboatra fitaovam-pidina nikleary efa hatramin'ny ela ny iranianina ka nisy fifanarahana nataony tamin'ny raisam-pirenena tamin'izany tamin'ny taona 5 sy 2 mikasika ny fampiasana ny uraniuma mba tsy ho ampiasainy amin'ny fitaovam-piadina nikleary zany fa hijanona amin'ny fampiasana azahoana angovo mahasoa ny firenena ihany angovo amin'ny herinaratra ohatra sy ny sisa nanomboka nahita nefa ny amerikanina sy ny israelianina fa mandika n'izany fifanarahana izany ny iranianina noravanin'ny amerikanina zany tamin'ny andron'ny filoha teo aloha Donald Trump izany fanarahana zany ary nanao fahirandro any Iran izy niaraka tamin'ny Israel rehefa hitany sinoa fa nanao fahiranon'ny iranianina ny amerikanina dia ny amerikanina mantsy dia mpifaninana aminy ara-toekarena sy ara-teknôlôjia dia nanao fanekena fifanarahana tamin'ny iranianina ny sinoa mba hamonjena ny iranianina amin'izany fahirano ataon'ny amerikanina zany nomeny vola be miliard de dollara ny iranianina nomeny'ny sinoa mba hamatsisolika ny sinoa mandritra ny 5 taona tsy nentin'ny iranianina nanasoavana ny firenena nefa izany vola be tsy tokotsy foroany zany fa vo mainka nentiny nampitomboana ny fitaovam-piadina nikleary zay efa teo ampelantanana ankehitriny dia efa tena tafakatra mihoatra ny avo fito eny ny tahirin'ny uranium mampiasain'ny iranianina anaovana n'izany fitaovam-piadina nikleary zany ary manamafy ireo manam-pahaizana fa afaka herinandro vitsivitsy sisa dia afaka ampiasan'izany fitaovam-piadina isan'ny mahery vaiky zany ny iranianina fitaovam-piadina nikleary io ka ny vaovao tamin'ny herinandro teo ary dia nanankina mafy an'ny iran ny aiea fa tsy enkena intsony ny fananan'ny iranianina baomba nikleary satria tadiavy ny ampiasaina ratafika izany ka hanafihana sikendrena manokana firenena anankiray dia Israela nanao melasy foana tokoa mantsy ireo tompona ndraiky mpanjakana ambony ao iran fa hidaroka baomba nikleary an' israely izy ka ahatonga an' israely tsy ho hita ao amin'ny karta eto ambonin'ny tany tsony mihitsy zany hoe oraye dans la karta mihitsy israela imbetsaka ireo no milaza n'izany ka nilazain'izy ireo tamin'izany fa anisan'ny antony ananganany fitaovam-piadina nikleary zany inona raha moa ny atao hoe aiea ny aiea na ny agence internationale de l'énergie atomique amin'ny teny anglisy hoe international atomic energy agency manana ny siège ny ao vienne ao autriche dia organisation natsangan'ny firenena mikambana tamin'ny 7/5 miandraikiny dia ny fampiroborobona ny fampivoarana ny fampiarana sivily amin'ny angovo nikleary izany hoe ny aiea dia tompona ndraikitra amin'ny fisavana sy fametrahana nikleary ny fanamarinana fa tsy nivilivily ho an'ny tanjona aratafika ireo fitaovam-piadina nikleary ireo na hoe andeha hoentina amonoana olona dia hoy isika teo hoe nanankina mafy ny iran ny aiea satria tsy ara-dalàna ny fanamboarana fitaovam-piadina nikleary izay nataony ambonin'izany dia nasiny aiea kamera maro tao amin'ny toby nikleary iranianina na raha masony zava-mitranga ao
kanefa dia sarotra raha miasa ny iranianina hoy ny aioa satria ny soron'ny iranianina ny 70 tamin'ireo kamera reo mba hanafenana ny zava-mitranga ao marina ary tsy izany ihany fa tsy navelany miditra tao nanaramaso tao amin'ny toby nokleary ny tao tsono ireo inspektera manaramaso avy amin'ny aioa ka dia nanakina mafy an'i Iran ny aioa laza fa tsy ekena intsony ny fitaovam-piadiana nokleary iranianina fa tokony ho ajanona milaza ary ny filazam-baovao Israel 365 news nivoaka tamin'ny 4/12/2020 teo fa nitoraka voninkazo ny aioa noho izany fanakianana izany ny prime ministra israelianina Naftali Bennett ary manomanao fanambarana ity prime ministra israelianina ity io ihany ny filazam-baovao io fa raha tsy manakana ka mahavita manajanona aingana dia aingana anio fitaovam-piadiana nokleary ataon'ny iranianina io ny mpikambana ao amin'ny otanina sy ny ONU dia hidaroka baomba tsy misy fepetra anio toby nokleary iranianina io Israel. Azonao jerena amin'ny pejy filazam-baovao Israel 365 news na ao amin'ny pejy E24 news amin'ny tranokala zany filazam-baovao zany. Variana loatra amin'ny adin'ny Rosia sy ny Ukraine hoe ity prime ministra israelianina ity ny otanina sy ny ONU ka tsy mahita ny zava-doza hafa izay tokony hovahana aingana dia aingana ao amin'io ny Eufrate iny. Araka nylazaintsika teo dia tena efa herinandro vitsivitsy sisa dia ho vitan'ny iranianina ny fitaovam-piadiana nokleary izay ketrehany atao io ary takatry ny israelianina tsara fa ny zavatra voalohany ho ataon'ny iranianina amin'izany araka ny menasy efa nataon'ny mpitondra iranianina teo foana dia nianatanteraka ny fikasana hidaroka baomba ny Israely hanafoana azy tsy ho firenena hita ao amin'ny karta intsony. Mazava ho azy fa ny tiany Israely atao dia miazy ny tiany atao tonga aloha hanapotika ny toby nokleary ao Iran io izy. Efa imbetsaka ihany Israely no nanadaroka baomba tetsy teroa fa amin'ity indray mandeha ity dia sambany Israely nanao fanambarana amin'ny filazam-baovao maro toy izao milaza fa tena manana planina izy amin'ny famotehana ny toby nokleary iranianina io. Ireo mpandinika maro sy ny mpitondra fanjakana amin'ny otanina dia samy milaza daholo fa tsy azo hitovirana intsony io planina fandarohana baomba ataon'ny israelianina io fa efa tena vonona ry zareo satria efa manao fanazara tena goavana amin'iny faritry mediterane sy ny ranomasina mena iny ny tafika israelianina ankehitriny. Miomana mitoe-javatra rehetra mety hitranga izy fiaramanidina mpiady samy mpiady israelianina ampolony no manao fanazara tafika amin'izany fanafihana kitrehana andaroka baomba ny toby nokleary iranianina izany. Mety ho fantatra ao ve ny hitranga raha midaroka baomba n'io toby nokleary iranianina io tokoa Israely? Azo antoka mihitsy raha izany no mitranga fa iafara amin'ny ady nokleary lehibe izany. Nyresaka ny filazam-baovao hatramin'izay ny adin'ny Corée du Nord sy ny Amerikana, ny sinoa sy ny Taiwana, ny Rosia sy ny Ukraine ary betsaka milaza fa hoe mety efarany amin'ny ady lehibe fahatelo izany. Fa efa hitantsika tamin'ny tenin'Andriamanitra ny vakintsika teo sy ny efa nianarantsika hatramin'izay fa tsy maintsy pitikafa avy eo Moyen Orient no hitrangany izany ady lehibe fahatelo izany. Ka ny fisehon'ny ti adin'ny Israely sy Iran ity dia tena atahorana mihitsy pitikafa anatanteraka ny ady lehibe fahatelo io izay ady nokleary mihitsy. Ady lehibe fahatelo iha satria tsy Israely sy Iran rery no iady eo. Ny Israely manana ny mpomba azy efa nianarantsika fa miaraka amin'ny aombadika ao foana ny Amerikanina ary efa hitantsika fa voasoratra raha baiboly izany. Ny Amerikanina ho isika tany aloha dia nieratra voromahery araka ny Daniela 7:4 ary ilay vehivavy mitafy masoandro ao amin'ny Apokalipsy 20:10 dia milaza ny firenena Israely. Dia hoy ny teny ao amin'ny 20:10 amin'io Apokalipsy 20:10 io hoe ary raha vehivavy nomena elatra roany voromahery lehibe anodinany ho any inefitra ho any ny fitoerany zay hitezana azy fetrandro ray sy fetrandro roa ary atsasaky ny fetrandro mba tsy ho hitan'ilay mena rany izy. Milaza ny fiarovan'ny Amerikanina elatra voromahery an'i Israely zany izay lazainy baiboly teo hoe ilay vehivavy ao anatin'ny fahoriana lehibe satria ny teny hoe fetrandro ray sy fetrandro roa ary atsasaky ny fetrandro eto izay lazainy baiboly dia
milaza ny fahoriana lehibe telo taona sy tapany farany alohany atongavan'i Jesosy Kristy. Ka momba ny Israely foana ny Amerikanina tr'izay ka hatramin'izao manoloana ny adiny. Manana ny mpomba azy koa Israela sy ny Amerikanina amin'io onony eo Efrata io: Arabia Saodita, Emira Arabi Uni, Bahrein ary ny Koet. Izay ny ankolafiny anankiray. Fa raha mijery ny ao ambadiky ny Iranianina koa isika dia ny Rosianina sy ny Sinoany ao miaraka aminy ao koa ireo firenena manodidina ny onony eo Efrata toa ny Iraka, Syria, Liban, Yemen, ao koa ireo vondrona politika sy governemanta toana ny Iran tahaka ny Hezbollah sy ny Shiita ao Liban, ny mpanohatra autiste ao Yemen, ny misily Shiita ao Iraka, ny fitondrana Bashar al-Assad ao Syria ary Qatar. Dia hitantsika fa tena mitombona mihitsy ilay nilazaintsika tany aloha hoe ny Union Européenne sy ny kapitalista ny eo tanin'ireo raha mpanara-baovao tsika, ny kôminista ary ireo silamo ao Moyen-Orient ireo isika no ahatonga an'izany ady izany ilay soavaliefatra amin'ny tombo-kase voalohany. Manara-maso izany tsika izao nitohy an'ny vaovao satria tsy ny ady lehibe fahatelo ihany no mety efa ranyity ady ity raha mitaroka baomba any Iran tokoa Israela, fa mety hitarika hatrany amin'ny ady ny Haramagedona tokoa izany. Satria ny ady ny Haramagedona dia aharitra fito taona ho isika ny faharetany araka ny Ezekiela toko fahasivy amin'ny telopolo andinin'ny fahasivy manao hoe: ary hivoaka ny mponinao amin'ny tanànan' Israely ka andrehatra sy hitaina fiadiana, dia ny ampinga lehibe, ny tsipika sy ny zanatsipika, ny langilangy sy ny lefina, ary hitaina izany mandritra ny fito taona izy. Samy hafa mihitsy ny adin'ny Haramagedona sy ny ady lehibe fahatelo fa betsaka ny manafangaro azy ireo. Ny ady lehibe fahatelo dia efa nilazaintsika teo fa tena fotoana fohy dia fohy ao anatin'ny ora vitsimonjy ary ady nokleary lehibe izany. Fa ny adin'ny Haramagedona kosa dia ady fanaovan'ny miaramila an'izao tontolo izao mitambatra anafika an'i Israely. Fito taona ny faharetany ho isika teo ary ho faranan'i Jesosy Kristy amin'ny fiaviany be voninahitra izany ady izany, ka hivoaka izy hamely an'ireo miaramila an'izao tontolo izao manafika an'i Israely ireo Haramagedona ireo, izay sahalehibe atao hoe Haramagedona. Nahoana no hanafika an'i Israely ny miaramila an'izao tontolo izao? Raha fijery azy ankehitriny dia mitovitovy amin'ny fanjakan'i Israely tamin'ny andron'i Josoa mihitsy ny toetra ny fanjakan'i Israely ankehitriny. Tsy mamindra fo intsony izy amin'ny fakanany tany manodidina azy, fa rehefa mila mandringana dia tena mandringana. Dia izany ity fanjakan'i Israely amin'izao tarihan'ny Prime Ministra Naftali Bennett ity. Efa hatramin'ny 1950 sy roa arivo nahazo fampitandremana tamin'ny firenena mikambana ny firenena Israely tamin'ny alalan'ny fivoriana famahana olana atao hoe Resolution 2334, milaza ny Israely fa tsy ara-dalàna ny fakany an'i Jerosalema Est iny, tsy manaraka ny fizarana ny fanarahana tamin'ny 777 sy arivo. Efa nianarantsika teto foana fa efa tena miditra amin'ny akatoky ny fito taona farany alohany avian'i Jesosy Kristy tsika izao, satria ny fanekena fanaovatsony ny fananganana ny tempoly fahatelo isika sisa ny andrasana dia miditra amin'izany fito taona farany izany tsika. Miarakaraka mandeha izany ny fanomboan'ny ady ny Haramagedona izay aharitra fito taona io sy ny fanekena fanaovatsony izay fito taona koa alohan'ny fiavian'i Jesosy Kristy. Tanàna tena firenena kely Israely, ampahafolon'ny ray isanjato ny velara tanin'izao tontolo izao izy, kanefa tena mitodika ny aminy daholo izao tontolo izao. Ao no ivon'ny faminaniana amin'ny Baiboly amin'izao andro farany izao. Ao no hametrahan'i Jesosy Kristy ny tongony voalohany rehefa tonga eny amin'ny rao an'ny lanitra izy ka hidina ao Haramagedona ary joro eo an-tendrombohitra oliva ao Jerosalema hiady amin'ireo tafika izao tontolo izao ireo. Hoy ny Zakaria toko faefatra ambin'ny folo andinin'ny fahatelo sy ny faefatra milaza azy hoe: dia hivoaka Jehovah ka hiady amin'ireny jentilisa ireny tahaka ny fameliny amin'ny andro fiadiana, ary amin'izany andro izany ny tongony hijoro eo an-tendrombohitra oliva izay eo atsinanana tandrefan'i Jerosalema, ary ny tendrombohitra oliva hitresaka eo afovoan'ny atsinanana sy akandrefana, ka isy lohasahalehibe ary ny atsasaky ny tendrombohitra hifindra hianavaratra fa ny atsasany kosa hianatsimo. Amen. Tongava faingana Jesosy fa tena fanantenana mahafinaritra ho antsika izany. Tsy
tiany satana mihitsy ry ava antsika azo ny zavatra rehetra mitranga alohany izany fiavian' jesosy izany ary afeniny amintsika mihitsy ny zava-mitranga rehetra mba ahatonga antsika ho tafalatsaka ao anatin'ny fandrika maro izay apetra ny alohan'ny atongavan'i jesosy izany no misy ao an'ny devoly amin'izao andro farany izao fa ny misy ao anay koa dia ny mampianatra sy manazava aminao ara baiboly ny zava-mitranga rehetra mba tsy ahatompontrano miono anao eto amin'ity izao tontolo izao ity ary mba iomananao sy ambenanao satria atombotra ny andro. Lalana toriko anao androany dia tsy misy afa-tsy ny fandraisana aingana dia aingana ny filazantsara marina ihany. Tsy anara-piangonana ny mahavonjy ry havana fa raha ny anara-piangonana ny mahavonjy dia efa nanao anarana fiangonana ho antsika Andriamanitra hoe midirato daholo nareo fa tsy izany no nataony fa maty izy dia nalevina ary natsangana tamin'ny maty. Izay no atao hoe filazantsara araka ny Korintianina voalohany toko fadimy ambin'ny folo andininy voalohany ka hatramin'ny fahefatra manao hoe Kristy maty noho ny fahotantsika araka ny soratra masina dia nalevina ary natsangana tamin'ny andro fahatelo araka ny soratra masina. Rehefa toriana amintsika izany dia tsy maintsy raisintsika sy horenantsika ary amonjenantsika raha tanantsika tsara hoy ny andininy voalohany sy ny farony. Maty Kristy noho ny fahotantsika, isika kosa maty amin'ny fahotantsika, izany hoe miala amin'ny fahotana rehetra, mandao ny tsy sitrapon'Andriamanitra rehetra, mandao ny sitrapon'ny nofontsika, fa manapa-kevitra mandeha amin'ny sitrapon'Andriamanitra amin'izay. Izay no atao hoe fibebahana. Rehefa avy nibebaka ny olona dia ataon'ny baiboly hoe maty amin'ny ota satria maty Kristy noho ny fahotantsika, isika kosa maty amin'ny otantsika. Fa tsy mahazo amin'izanona eo fa tsy maintsy alevina amin'ny batisa satria rehefa maty dia tsy maintsy alevina ny batisa amin'ny rany be ny fandevenana ny fahotantsika mba tsy hifongatra intsony fa andeha amin'ny fiainam-baovaontsika. Tsy hifongatra intsony izany fiainantsika taloha izany. Hoy ny Korintianina faharoa toko fadimy andininy fahafito ambin'ny folo hoe ko raha misy olona ao amin'ny Kristy dia olom-baovao izy, efa lasa ny zavatra taloha, indro efa tonga vaovao ireo. Eo no hamelan'i Jesosy Kristy ny elontsika rehetra. Fafan'i Jesosy Kristy daholo ny eloka ao rehetra hatramin'ny anao vao zaza nanomboka nanota ka mandra-pahavoaka anao anaty ranao. Fafan'i Jesosy Kristy daholo amin'ny rany vao vela eloka tanteraka ny olona vita batisa amin'ny rany be amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Fa tsy mbola mahazo mijanona eo satria Jesosy Kristy tsy nijanona tao am-pasana fa raha nijanona tao am-pasana izy dia lasa filazana nanjola izy fa tsy filazantsara. Fa ny mahafilazantsara azy dia ny fitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty. Izay ny mahafilazantsara azy. Jesosy Kristy nitsangana tamin'ny maty, isika kosa mandray ny heri ny fanahy masina atsangana ho zanak'Andriamanitra. Io ny fandraisana ny batisa ny fanahy masina, ananantsika ny fahafenoan'ny fanahy masina. Ny heri ny batisa ny fanahy masina no anovantsika ao amin'ny rain'ny mpimaso ka ahafahantsika manana antoka zato isanjato fa hitsena azy eny amin'ny raha ho an'ny lanitra rehefa tonga tokoa izy. Io no hahafahantsika mamakivaky fotoantsarotra be satria efa lazaina teto foana fa andalo fahoriana lehibe ny fiangonana fa tsy hiakatra melo izany. Ny heri ny batisan'ny fanahy masina ny raisintsika no hahavitantsika an'izany. Io no hahavitantsika manapotika ny asan'ny satana rehetra eo amin'ny fiainantsika ka ahatonga antsika ho amin'ny sitrapon'Andriamanitra marina. Io filazantsara io no nitorian'i Jesosy Kristy ao amin'ny Jaona toko fahatelo andininy fahatelo hoe ateraka indray, izay nazavainy tsara mihitsy ao amin'ny andininy fahadimy hoe ateraka ny rano sy ny fanahy. Hoy ny teny hoe raha misy olona tsy ateraka ny rano sy ny fanahy dia tsy mahazo miditra ny fanjakan'Andriamanitra izy. Ny ateraka ny rano dia ateraka ny rano be, izay ny mahateraka ny rano azy, mivoaka vao anaty rano be satria raha afafy rano ilay izy dia lasa miteradrano fa tsy ateraka ny rano fa izay mihitsy ny efadrafitr'Andriamanitra. Ary ny ateraka ny fanahy dia ny mandray miheri ny batisa ny fanahy masina, izay batisa ny fanahy masina rehetra ao amin'ny baiboly dia miteny amin'ny fiteny tsy fantatra daholo. Tsy maintsy mandray an'izany filazantsara izany tsika mba ho tonga eny amin'ny habakabaka hitsenany tompo, mibebaka, atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ary mandray ny fanomezana dia ny fanahy masina. Hoy ny apôstôly Petera ao amin'ny asan'ny apôstôly toko faharoa andinin'ny fahavalo amin'ny telopolo rehefa nitory tao aorianan'ny andro pantekosta izy dia nitsangana ka
nitoriteny Jesosy Kristy izy laza tamin'ireo Jiosy hoe novonoanareo ilay Jesosy Kristy tonga teto aminareo ity kanefa efa nataon'Andriamanitra ho tompo sy Kristy. Dia hoy ny ao amin'ny andininy fahafito amin'ny telopolo hoe raha nandre izany ny olona dia voatsindro natao am-pony ka nanao tamin'ny apôstôly Petera sy ny roambin'ny folo lahy hoe rahalahy inona no ataonay. Dia namaly Petera ao amin'n'io andininy fahavalo amin'ny telopolo io hoe mibeba ary aoka samy atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ianareo rehetra mba azo famelana ny elokareo ary ianareo andray ny fanomezana dia ny fanahy masina. Inona nataon'ny Petera teto? Nitory ny filazantsara izy, nitory fa tsy maintsy ateraka indray ny olona ary nitory izy fa tsy maintsy mandray an'izany filazantsara izany ny olona. Ivavaka ho anao zay mba ho tonga amin'izany planin'Andriamanitra izany ianao. Aza vela izy anakana anao tsy andray an'izany famonjena filazantsara lehibe izany satria tena tompotra ny andro riavana. Tsy maintsy ho avy ny zavatra voasoratra na tiatsika na tsy tiatsika, efa io manangasanga io izy anjaranao ny safidy. Tapitra ny fotoanantsika androany, aza vela isy anakana anao tsy andray ny filazantsara hoy izahay ary aza vela isy anakana anao koa tsy anaraka ny toyan'ny fandaharana. Veloma tompoko.